Pilalao Malagasy faro taorina ni Roma metanir ilalao ani États-Unis Iraian Ravelson ni club Los Angeles Galaxy nuna azoaz refan famtadiavani je club majo tao Europa ni tombo isa ni pilalao ni Paris de Madagascar mila ravinahitra ni États-Unis refan famtadiavani je club lehibe tao Europa Iraian Ravelson dia fantatra zao fan club Los Angeles Galaxy nuna azoaz taorin'ny Roma mentanira dia Iraian Ravelson indray izany no ilalao any MLS isan'ny kluba manana ny maizy azy any États-Unis Los Angeles Galaxy raha atsehivina ny momba ity kluba ilalaovan'ny Iraian Ravelson ity dia inefatra nefa nahazo ny MLS tamin'ny taona 2020 2020 ary 2020 nefatra ihany koa izy ireo nefa nandrombaka ny MLS supporter shield ny taona 2018 2020 indroa kosa no nandrombaka ny amboarany États-Unis isan'ny mpilalao mbola tanory Iraian Ravelson izay vao 24 taona monja tanany teran'ny irakiraka mpiaro sy mpanafika ary isan'ny nampidi baolina tao amin'ny Paris de Madagascar. Dia iny vaovao ara-panatanjahantena ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'n'ity takariva ity. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray velomatoko 3x nanolotra anao teo ny vaovao.